Akafany atrandray tompolasy tompoko vavy no tsy dia nitokantranonao amin'izao arivariva ny talata 17 volana novambra taona 2024 izao atolotratsika ny araba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny lafin'ny fanatanjahantena no entintsika manokatra ny fotoana ny saraka atsala irainoray ny elefanta ny Côte d'Ivoire sy ny Barea ny Madagasikara androany tolakandro tany Tomasina vokatra izay azo lazaina hoe tsy dia tsara loatra kanefa tsy dia ratsy ihany koa satria dia samy manana isa fito hatreto ny rotota ary mbola manambitana tsara hiakatra amin'ny kanina 2024 izay ho tanterahana any Cameroun. Mbola samy manana laolao roa avy ny rotota ary tsy maintsy mitady fandresena iray avy amin'ireo lalao roa ireo izay vao tsara toerana amin'izay andehanana any amin'ny kanina 2024 izay. Tamin'ny ankapobeny dia azo lazaina fa ny fantanja tsara ny lalao tany Barika Dimy tany Tomasina tsika ao anaty fanadidiny ity izay lalao androany hariva izay. Regardez, c'est Franck Kessié à l'extérieur et samy manana isa fito hatreto ny rotonta samy mitady fandresena iray avy dia tafita ny Cameroun. Tamin'ny ankabehany dia niady ny lalao hitataratra ny maha-ekipa lehibe ny Ivoiriany eto Afrika kanefa dia afaka nanohitra tsara azy ireo ny Barea na tany Abidjan na tany Tomasina. Un peu plus tôt on avait raté un mais Franck Kessié lui avait transformé ce deuxième penalty accordé dans la même partie contre le Niger et c'est justement Franck Kessié, le milieu de terrain du Milan AC. Ry zareo Ivoiriana napitra ny baolina voalohany tamin'ny alalan'ny penalty nodaka ny Kessié teo amin'ny minitra 5-10. Kessié, beaucoup de relâchement, de sang-froid. Teo amin'ny fidirana faharoa vao tena tafiditra tao anatin'ny lalao ny Barea ka teo amin'ny minitra 10 tena tafiditra baolina ny Malagasy amin'ny alalan'ny daka marivorivony Ibrahim Amada irainorray ny isa teo izay tsy niova intsony. C'est exceptionnel! Cette frappe qui laisse Sylvain Gbowou pantois, l'égalisation des Malgaches, on l'a dit, les Ivoiriens se regardaient tous, il y avait une période de flottement et c'est le capitaine qui en a profité, Ibrahim Amada. Oh, quel coup de canon avec cette frappe flottante, fuyante qui a terminé son incroyable trajectoire dans le petit filet de Gbowou, ça fait un but partout. Vahoaka analkisa no nanaraka ny lalaon'ny Barea na tetsy Analakely na tany Tomasina. Mbola manana lalao roa ny Barea izay mitady fandresena iray sisa manoloana ny Niger eto Madagasikara ary Ethiopia any Addis Abeba. Izay ny makasika ny baolina kitra mahavelom-bola araka izany ny hoavin'ny Barea ny Madagasikara amin'izay kanina 2024 izay. Anizantsika ny vaovao dia hijanona any Tomasina atrantsika rehefa nandrasany vahoaka ny Tomasina fatratra ny fanamboarana ny Miami izay velorano ny filoham-pirenena dia nanomboka androany ny asa izay mizara hodingana efatra nijery fotony fanombohan'ny ny asa tany Tomasina ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Ny dingana voalohany amin'ny fanatontosana ny tetikasa Miami any Tomasina no natomboka androany avy any amin'ny faritra avaratry ny torapasky Tomasina ny asa fanamboarana azay marina fa haritra 10 volana eo izany hoe vinavinaina ho totosa amin'ny volana Marsa 2024 isy dingana efatra moa ny fanatontosana izany tetikasa izany. Anomboka amin'ny fomba ofisialy ny fanamboarana antia toerana zay fialamboly, toerana ampitombo ihany koa ny mpizahatany, toerana ampitombo ihany koa ny toe-karena eto amintsika satria dia efa nisy calcul nataonay tany fa betsaka ny fidiram-boly, betsaka ny fialam-boly, betsaka ny toerana nanovana fanatanjahantena atao eto amin'ity toerana ity ka tonga eto isika androany anomboka amin'ny fomba araka ofisialy ny fanaovana sy ny fanamboarana any Miami eto Tomasina topokilasy topovavy. Manomboka ny asa hoy ny filoham-pirenena ampitomboina ny toe-karena sy ahafahana miala voly. Izy ny fanaovana gymnastique en plein air ohatra ny any ivelany rehetrarehetra eny afaka manao fanatanjahantena na hariva ny andro misy jiro mandrapaka ny andro ny olona eto Tomasina. Misy ny aire de jeu ho an'ny ankizy, misy ny terrain mixte afaka anaovana basket, volleyball, misy hatramin'ny terrain synthétique ery akaikin'ny port ery
nanaovantsika an'izany rehefa nomboka tsy ho ela koa izany zavatra rehetrarehetra any tsy adino ihany koa mpifankaty satria isy ny jardin des amoureux atao anatin'izany ny matomasina ny tomasina dia matetika ianao rehefa mandeha ery lolo ery dia ny jus de coco misy toerana manokana apetraka eto miaraka amina sarina coco ngezabe dia ampalaza ny tomasina zany zay mandalo eto tsy maintsy mandalo eto Miami ary tsy maintsy misotro ny jus de coco any tomasina tsy maintsy mihinana ny huître any tomasina fa zao ny zava-dehibe indrindra ny eto tomasina matetika dia tsy afaka ilomanosiny io ranomasina io satria misy requin ao dia noho izany a raha aty amoron-dranomasina tsy ilomana amin'ny ranomasina dia ohatrany tsy tonga aty amin'ny tomasina noho izany a dia nisy ny étude manokana satria io ranomasina io zany ho traité-tsika dia ampidirina miditra makaty anatiny a dia ho arovana dia afaka milomany na ny mpizatany na ny vahoaka ny tomasina zay zany nisy plage lehibe indrindra voaro afaka ilomanosana eto atomasina ijery fotony fanamboarana ny lalana boulevard Ratsimilao zay mahatomasina ny tomasina ihany koa ny délégation notarian'ny filoham-pirenena ho vita afaka volana vitsivitsy izany lalan'izany zava-dehibe loatra no nanaovana niny lalana manamorona ny ranomasina iny zay noentin'ny cyclone efa taona maro zay nandeha tongotra tamin'izy iny io ny teneniko tamin'ny tompon'andraikitra rehetra teo hoe ditongotra ny natao mba ilazana aminareo hoe sarotra ny asa nefa rehefa atao dia tsy maintsy vita fa maromaro ny tompon'andraikitra na ra-panjakana na teto atoerana no ny abandonne tsy navita le ditongotra hatramin'ny farany satria lava le lalana fa zao za tsy maintsy hitako io lalan'io tsy maintsy jerevako io lalan'io ary hiaraka andeha tsika hiaraka hijeran'izany lalana zany voataotsika nijerana azy rehefa mandeha ny lalanao ho vita afaka volana vitsivitsy ihany koa totosa ihany koa ny lalana mora feno be makeny amin'ny hôpital be rehefa tonga ty ohatr' zao a dia betsaka nareo miteny hoe monsieur le président mba amboaro fa teny ilainay lala-pasika hatramin'izay tsisy nanao hatramin'izay a fa mba ilainay io mba atao dia nandeha zao moa rehefa ohatran'io dia nandeha mihitsy a nandeha 4x4 fa sahirana nandeha tamin'le lalana satria tena miakavy miakavanana mitsoboka ny naty rano zany ny lalana tamin'ny loto amin'izany tsy loto tsony dia nanome nanao ny vely rano ary androany dia ampitiavana nanolorana an'izany amin'ny vahoaka ny tomasina fa vita somatsara vita goudron vita béton ny lalana miala eo mora feno mandrapatonga aty amin'ny hôpital be iova endrika tanteraka noho izany tanàna ny tomasina afaka volana vitsivitsy amin'ny voalondohan'ny taona 2024 dia efa ahitana taratra an'izany fanovana endrika izany mbola hijanona ny tomasina ihany tsika notokana ny filoham-pirenena androany tao tomasina ny import académie sanitaire ivoteram-panofanina ireo mpiasa rehetra misehatra sy mikirakira ny asa eo anivon'ny serana-tsambon'ny tomasina fanatedina ny baolina mandeha ny asa mandeha nazo fototra firasa vaovao indray ny serana-tsambon'ny tomasina ho fanofanana ireo mpiasa rehetra misehatra sy mikirakira ny asa rehetra eo anivon'ny serana-tsambo notokana ny filoham-pirenena androany ny import académie sanitaire izay entiny indrindra natsarana ny fomba fiasa eo anivon'ny serana-tsambon'ny tomasina izany fampiasam-bola goavana izay mitotaly 1.700 tapitrisa dolara amerikanina ny fanotarana ny serana-tsambo ny flo izay nirahana tamin'ny zareo japonais centre de formation hoentina anofanana indrindrindrindra any olona rehetrarehetra misehatra ao anatiny zany serana-tsambo na ny port ny eto tomasina zany araka ny fantatsika dia be dehibe zany ny formation ho atao ato amin'ity port académie sanitaire de tomasina ity anisan'izany ny resaka gestion portuaire resaka communication marketing resaka administration ny resaka voalazany dégéance pato ny resaka manœuvre na grue sy ny équipement spécialisé rehetrarehetra satria tsy omena fitaovana fotsiny tsika nefa tsy hoaitsika no mitatana an'izany resaka ny ao anatin'izany ny resaka fahaizana mikirakira ireo resaka informatika rehetrarehetra zay ilaina na ao anatiny na ty ivelany ny port mazava ho azy fa
tsy tokony hijanona ho an'ny mpiasan'ny port ihany ny toerana toy izao fa tokony han'ny fanana ny malagasy rehetra mihitsy araky mivelirano zay napetratsika ny hoe ny zavatra ho ataontsika dia ny fanifanana ny fanasongadinana ny fahaiza manao ny malagasy ny fikarohana indrindraindrindra ny fanifanana dia zava-dehibe ka noho izany zany ny mpiasa rehetra ao amin'ny SPAT ny eo amin'ny SMMC ny eo amin'ny TSL ny eo amin'ny douane ny gasinette ny armateur dia afaka daholo miofaneto fa indrindra ihany koa dia fanirina mba ny vahoaka sy mimponina ny Toamasina dia mba misy ihany koa formation mba afaka arahana zareo eto amin'ity toby indrindra moa zany ny centre de formation na port académie Saint-Or ity ao ihany koa ny voalaza dia na ny resaka fianarana ny teny vahiny ny teny frantsay ny teny anglisy dia zava-dehibe ihany koa izany zavatra rehetrarehetra zany. Ny entana rehetra ilain'ny Madagasikara dia miditra eto amin'ny seranatsamon'ny Toamasina avokoa ka rariny loatra raha mpiasa matianina avokoa no misehatra eto nambarany ihany koa fa mandroso ny tanàna ny Toamasina satria maro ireo fotodrafitrasa efa vita sy andalam-panamboarana. Ivadika eo amin'ny resaka politika isika nanatosa fivoriana azon'ny be sy ny maro natrehana ny antenimiran-doholona androany fivoriana nentina ny fanakalozana ny mahakasika ireo raharaha anatiny eto anivon'ny antenimiran-doholona lahadinika tamin'izany ny momba ny fitantanana ny tetibolan'ny antenimiran-doholona sy ny fizotro izao fivoriana ara-potoana izao vola ravoavy sy tsiry rakotoarza. Mitentina 420 miliara ny tetibola natokana ho an'ny antenimiran-doholona raha ny voafaritry ny lalàna amin'ny fe ny tetibolam-panjakana na sy mpantsiana kanefa 7.10 miliara no nomena fa ny 4.20 miliara kosa dia tsy azona ampiasaina hoy Abdi Rasoul Mourad tao anatin'ny tatitra nataony nandritry ny fivoriana teo anivon'ny antenimiran-doholona androany nolazany ihany koa fa mbola tsy misokatra ny CGFP ho an'ny antenimiran-doholona hatramin'izao. Notapahana avokoa ny tombontsoa ato amin'ny antenimiran-doholona nefa na eo azy zany dia miezaka hatrany izy ireo hamita ny asa ka izany no atomboka izy ireo amin'ny famolavolana ny fandaharam-potoana mandritry ity fivoriana ara-potoana faharoa ity izay ho tanterana Tsioela hoy Rivo Rakotovao filohan'ny antenimiran-doholona. Misy fonaneny fihaonana fa androany izy natao nijeriveritra kokoa nijerevina natao zany niresaka ara-bola aloha zay ny voalohany zay nanomezana ny zareo an'ireo lay ataoko hoe ny trofe indazana azy fa ireo circulaire samihafa zay nalefa ny ministère finance taty satria mandeha moa ny resaka ohatrany hoe misy mandainga misy mampitombo resaka dia aloha le tena marina ny avoaka satria ireny zany ny document officiel milaza ny fanapahana ny vola rehetrarehetra tato amin'ny sena dia zaraina tamin'ny rena mba ialana an'izay satria lasa ohatra miala ndraikitra ny sasany noho ny rehefa mikatsona raha-pirenena marina hoe nahazo an'ilay carburant kely zany ny sénateur zay efa anatin'ny lalàna iny fa tsy zay fotsiny akory fampandehanana raha ato ary zay tsy mitady hoe ame tombony ambony na apio na lalàna fa lay fanjakana sady tsy mahara-dalàna aloha izy satria lalàna ny loi de finance zay nisy fanazavana atao tsy mahara-dalàna izy fa dia ataony fotsiny amin'izao le izy anazy fa zao zany mivokany amin'izao fotoana izao kanefa rehefa miteny ohatrany hoe dia ny ao amin'ny Sénat indray diso amin'inona moa zany zahay zay ny manao ny asany foana raha ampitahaina amin'ireo ministera sy andrim-panjakana hafa dia sokajin'ireo ampikamana amin'ny antenimiran-doholona fa tsy fanarahon-dalàna sy fanavakavahana ary fitongilanana no ataony mpanatanteraka amin'ity andrim-panjakana ity amin'izany fitantanana ny volam-panjakana izany ny eo anivon'ny antenimiran-doholona izay nametraka fitoriana teo anivon'ny filakevim-panjakana ary andrasana ny valiny izany fitoriana izany. Nambaran'ny ministry ny atany fa tany demokratika Madagasikara malalaka ny faneho-kevitra hoy izy ary tsisy olo-pirenena sakanana tsy teny zany tsy ekena kosa ny fanakorontanana amin'izao akatoky ny fifidianana olona izao mbola mitatitra ny vaovao-hatrany vola ravoavy sy tsiry rakotarso. Tsy ekena ny fanakorontanana amin'izao akatoky ny fifidianana olona izao hoy ny ministry ny atitany Razafimahifatiana Arivelo nambarany fa ny mpanohitra dia tokony hijanona ho arofanina ary sy tokony hanohitra bontolo ary anakorontana. Isika dia amin'ny tany demokratika. Fatra tanaja izany demokrasia izany isika. Nefa aoka ho fantatsika rehetra fantatsika ny izany tsy demokrasia baranany akory
demokrasia fa demokrasia tompona andraikitra ka samy tompona andraikitra tolotolo isika rehetra indrindra ireo mpanao politika mitodika amin'ny mpanao politika sy mitodika amin'ny vahoaka rehetra isika maninona moa tsika ne zao anatin'ny période électorale mialoha zao tsika le atao hoe mialoha an'ilay vanim-potoana fifidianana satria fifidianana 1 Desembre dia mandritry ny fifidianana ila 1 dia aoriana zany hoe mialoha mandritra sy ny aoriana dia tsy maintsy tandrovona ny filaminam-bahoaka ny ordre public tsy maintsy tandrovona mitodika mihitsy ny amintsika rehetra tsy akanavaka aoka re ny politika politisianina ty tsy entinanakotanana sanatrian'izany fotsiny ny fiainam-bahoaka fa jereo hoe raha hoe anao tatitra afinaritra raha hoe misy tatitra matao amin'ny vahoaka zany fa rehefa mieno ianao to tsy tatitra ny le izy ry ianareo mpanao gazety mba hanontaniana mba hamitany aminareo mpanao gazety indray tena lay tatitra aveo hoe inona ny zavabita sy ny sisa le natao io nareo tena manao an'izao mihitsy nareo tena tsy tatitra le izy voavalinareo zany le izy haika nareo neto namaly fa tsy zay hay tsy tatitra tokoa zany le izy fa tena zavatra fa resaka politika ranoray magaga moa dia le miaradia amin'le anao tatitra dia voalazanao teo hoe mpanohatra moa izy ilaina mpanohatra tena ilaina mpanohatra ho afanina fa aoka anao ny asany amin'ny mampanohatra azy tena mpanohatra azy amin'ny maharifanina azy fa tsy anao asana olo-kafa hoe andeha anakorotana fiainam-bahoaka sanatria tsy misy manana tombontsoa eto amin'ny firenena malagasy mihitsy raha sanatrian'izany izy korotana eto anambarany ministry ny antitany ihany koa fa tany demokratika i Madagasikara malalaka ny fanehoan-kevitra ary tsisy ny olo-pirenena sakanana tsy tendy aoka tsisika indray ny anampitrotraka anylefa zavatra ratsy nateraky ilay zava-miseho eran-tany le hoe coronavirus ty zany fa aoka isika isikimponitra hiaraka hiarina hiaraka anarina ilay toe-karenantsika izay hita fa miara-potika amin'ny toe-karena eran-tany ny coronavirus io ka tsy aoka ny politika politisianina hoe entina hitedafa toerana kely etseroa na tombotsoa kely etseroa no entina anararotana andeha anakorontanana fiainam-bahoaka indray fa mino fa isika malagasy fatra-piandala amin'ny fihavanana isika ary ny tombotsoa ny ray ihany na mpanohatra na mpitondra na ny vahoaka inona ny tombotsoa mba hiaina ny firenena mpilaminana ary hiaina ny vahoaka malagasy rehetra mihitsy amin'izany hoe fampandrosoana izany tody amin'izany fampandrosoana izany tsika raha samy mahatsapa tena fa tompona andraikitra tokoa ary ny fampitantana ny mpitondra ny mpanohatra mba manao arifanina so sanatrian'izany ny mpitondra misy lalana tokony ahitsy izay no atao hoe mpanohatra fa tsy hoe manohatra mpitondra fotsiny hoe raha any lazay indrindri dia abe fotsiny zao io hoe fa zay no mba anentanana antsika rehetrarehetra zany tsy misy sakanana tsy misy hoe sakanana teny zany ny olona eto amboniny tany fa ny fandripalemana tsy maintsy ajaina sy tandrovona isika dia ao anaty demokrasia tanteraka omalina andritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny ministera ny raharaham-bahiny teny Anosy no nilazan'ny ministry ny antitany ireo nambaran'ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie pirenena ny jeneraly Ravalomanina Risara fa isy ny fiarovana manokana ireo kandida sy ny mpifidy vaventy mialoha sy ao anatiny ny fifidianana izay ololona ny 2 Desambra izao hoentitra ny mpitandro ny filaminana amin'ny fiarovana ny fandripahalemana vola ravoavy sy tsiry rakotoarson hoentitra ny mpitandro filaminana amin'ny fiarovana ny fandripahalemana meloha ao anatiny ary ao aoriana ny fifidianana lolo Madagasikara izay hotontosaina amin'ny 21 ny volana Desambra 2024 ary ny nambarany jeneraly Ravalomanana Risara taoriany fivoriany tompona raikitra ambony ao niveau gendarmerie pirenena nambarany sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie pirenena fa isy ny fiarovana manokana anireo kandida sy ny mpifidy vaventy zavatra isy dia anao izay tsy atanteraka
ny fividianana io satria zareo a rehefa tsy mandray anjara na mety ranandray anjara izy mety tsy olany dia zay zany lalety atao zay tsy ampisy an'io a fividianana sénateur io ny rehefa tsy vitany hoe voaraikitra le izy a dia ny anakorotana an'le fividianana zany no ataony a ary rehefa ohatra ka mbola tsy voasakany any zay a dia anao zay atony hoe incrédible ny valim-pividianana zay ivoaka nareo ro manomboka miaina an'izany am'izao fotoana zao tsika zany mahatonga an'ireny a misy a olona hoe solombavam-baoaka anao taritra amin'ny vahoaka solombavam-baoaka avy eto Antananarivo a na avy any amin'ny toerana hafa izy a nefany any amin'ny toerana tsy nalany azy akory izy no manao an'le izy misy tikan'izay fa maninona nga tsy solombavam-baoaka lany any tenanao hoe député de Madagasikara tsy nalany anao ny olona tany ary tsy fantatry le olona lany akory ianao fa ny amin'ny toerana zay lany aminao a no tokony a iresanao satria ny olona tany a no mifidy anao a no miandry zavatra aminao dia misy koa zany rehefa mandeha hoe anao taritra ho an'ny vahoaka inona ny taritra tokony atao an'ny vahoaka raha ohatra solombavam-baoaka ianao zao ny isan'ny lalàna ny fidiana atao zao ny isan'ny natao fa tsy zany ny zavatra resahana rehefa meonany raha mbola naharian'izany nareo amin'ny fotoana nahafahany kely mbany teny a dia mitenena fa tsisy an'izany mihitsy fa ao anatin'le fanakorontanany reny ao anatin'le fanakorontanany reny zay moa zany a dia andray andraikitra alohan'ny isin'ny fividianana dia atao azy ampilamina ny tany sy ny fanjakana zay mbola misy sehatra fa ahafahana manakorotana ohatra hoe ny resaka tsy fandrimpalemana ohatra resaka fanombana tontolo iainana satria ny fanjakana dia anao rakofana ny Madagasikara dia anao zay ezaka ataon'ny fanjakana zany atao zay tsy hatanteraka ny ezaka sy tenina ataon'ny fanjakana fanabatiana sy fanaratsiana sy ezaka rehetra ataon'ny fanjakana ary mety iafara amin'ny fanakorotanana mihitsy fitarihana korotana hoe tsy azonareo tokanina na tsy azonareo farano ny zavatra io ao anatiny zany ny ezaka ao ataonay ho amin'izay zany a anao an'izay alohan'ny fividianana dia ao alohan'ny fividianana koa tsy misy koa zany a ny fanaterana ny bulletin de vote any amin'ny toerana zay misy azy reny a ny sécurité amin'ny olona miandraikitra ny fividianana ny sécurité indrindra koa ny olona hifidy satria mpifidy lehibe sisa no ôty zany hoe mba hatonga le fividianana tsy ho crédible dia sanatria mivava hoe maty ny ronjato amin'ireo le mpifidy reo Marina Faumaly dia nisan'ny fivoriana izay niarahany Premier Ministre tamin'ireo tompona andraikitra ny filaminana ao anatin'ny organe mixte de conception na OMC ary ny fivoriana nataon'ireo tompona andraikitra ambony eo anivon'ny zandarmarim-pirenena dia tafiditra amin'ny fanatanterahana ny fepetra noraisina tamin'izany androany ny Premier Ministre sy ny Ministre ny fiarovam-pirenena dia samy nandray anjara ary nanome toromarika nandritra ny fivoriany ny tompona andraikitra ny zandarmaria ivadika lafim-baovao sika lafin'ny toekarena voaroroy amin'ny fitazomana azo sarobidy ny sefokotany sy ny mpiambina iray tany amin'ny fokotany Antanambao commune Ambomandroso district Namparavaravola Volasoa Ravelson Bolabolana andramena miisa 720 voamboana ray mirefy roa metatra ary azo tsotra 3 mirefy roa metatra avy no sarony polisy pirenena niaraka tamin'ny fitalevam-paritry ny ministera ny tontolo iainana sy fandrosoana lovainjafy tao amin'ny fokotany Antanambao commune Ambomandroso district Namparavaravola olona tsara sitrapony nampitany vaovao tamin'ny polisy pirenena mahakasika ny fisiny ireo azo sarobidy ao amin'ny fokotany Antanambao commune Ambomandroso district Namparavaravola ireo Nialatsiny maraina tamin'ny 7 ora olona roa natao famitorana avetrany dia nisy fokotany Antanambao sy ny mpiambina ny trano nisy ireto azo sarobidy ireto fantatra vokatry ny famitorana fa olona roa no nitazony ireo azo ary nitsoaka izy ireo amin'izao fotoana izao ka roy ny mpitandro filaminana izy ireo araka izany ireo azo kosa dia nogazany Draida alotra mangoro manomboka tazana ilay rindran-damina sy ilay conviction hoe tsy vitan'ny ministera ny tontolo iainana irery ny resaka haitondra momba ny hazo sarobidy rehefa tratra moa zany ireo hazo valopolo ireo dia araka ny efa fantatsika ny campagne tolérance ireo dia tsy misy antra mihitsy rehefa mbola resaka hazo sarobidy eto Madagasikara zany hoe tonga dia efa nandeha zany ny déferment n'olona anankiroa izay tratratra ao sy fokotany anankiray ary ny olona mpiambina n'ilay trano na trarana ny hazo ny mbola andeha ihany koa ny fanadihadiana ahafantarana hoe iza marina ny tompony hazo tianay ho ampiseho zany fa ny fanjakana zany amin'ny resaka hazo sarobidy dia mametraka tanteraka ny lalàna ary systématika ny fanagadrana
tena misy tokoa ny paikady latsika amin'izay fanapahana ny hazo zay fatatsika teo ihany koa fa tao anatin'ireny ame anara-pahasalamana ireny dia nitombo mitsindry amin'ny ala fa indrindra ny faritra rovana zany hoe nisy dia nisy tokoa ny fanapahana hazo sarobidy na dia teo ary ny anticipation napetraky ny ministère ny tontolo iainana misy faritra efa fantatra izay tena mbola nisy iny zany fanapahana azo lazaina hoe marobe an'ny hazo izany nandefa ekipa izahay tao anatin'izany azoko lazaina manokana ohatra zao ny kazy corridor ankeneny zamena izay mariana fa ny olona izay iadivan'ny agent ny ministère ny tontolo iainana ao anatin'ireny dia olona mitondra kalashnikov zany hoe criminalité forte mihitsiny zany no azo ilazana an'ilay izy olona vonina hamono ny agent ny ministère ny tontolo iainana. Mitoy ny campagne tolérance zéro ho an'ireo manao trafika na hazo sarobidy tanterahany ny ministère ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy ary miatra ny sazy enjana ho an'ireo tratra manao izany. Tsy afaka niakatra kianja mandritra ny rovolana ibolida no niratra nahazo azy tany Côte d'Ivoire ny alakamisy lasa teo nitrangana lozam-pifamoivoizana omaly tany manerinerina teny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra ary mpangaro posy iray no tratra matendrano teny Kopa tamin'ity androany ity ireo ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay arahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson. Tsy afaka hiakatra kianja mandritry ny rovolana ibolida no niratra nahazo azy tany Côte d'Ivoire tamin'ny alakamisy lasa teo voatery mitondra beky mihitsy izy amin'izao fotoana izao no izay ratra izay raha tsy evina moa dia ligament interne no teo amin'ny roaliny ankaviny no vo tsy adino ny ibolida moa no nisaotra n'ireo nakahery azy sy ny fanoana no izao ratra nahazo azy izao nakahery ny Barea Madagasikara koa moa izy tamin'ny lalao izay no tontosaina androany. Lehilahy iray tokony 12 taona no fantatra fa nangaro posy tao anaty taxi be avy any Ivato ny fanenjehan'ny olona izy ka no nitahotra ny olitra tehaka sy hiarany ny fitsaram-bahoaka dia nitsoraka tany amin'ny renirano ny Kopa naletiky ny rano any izy tamin'izany ka dia niantsona ny sapana-pamonjovoina mihitsy namoaka azy tao anaty rano 10 minitra tao aorian'ny fikarohana amin'ny nahitana ny razana niaraka tamin'ny kitapo nisy finday vola sy carte bancaire. Mbola majaka ny erisetra atao amin'ireo marefo eto amintsika tamin'ity indray mitoraka ity dia renim-pianakaviana iray nola sibatra ary ny vadiny ihany no nampijaly sy nandratra azy iray volana sy tapany lasa izay titranga tany Marolambo ity na tsy aro njalo am-panambadiana ilay renim-pianakaviana ka dia nangataka hisaraka amin'ny vadiny tesitra tamin'izany izy farany ka dia notapahiny ny tanan'ilay ramatoa anankiroa avy eo izy nitolo-batana tany amin'ny Zandaramaria-pirenena ary efa nampidirina ponjavonjimaika ilay renim-pianakaviana kosa efa nahazo ny fitsaboana sazy azy tao Vatomandry asangy ilany vatsy izy ankehitriny kanefa maniry ny verina ody any Marolambo marina fa mananjanaka 3 izy mivady ireo. Zaza efa taona no tsy hita nandritry ny ora iray tany Ankitsy mivantitra any Amaroantsetra ny 13 novambra lasa teo rehefa natao ny fikarohana dia hita tany amin'ny Krihitraly io zazy io ka olona sendranandalo no natsikaritra rangahy iray efa 27 taona niarany voaka taminy avy tao ilay rangahy moa dia niverin-dalana tampoka sy nitsoaka raha vao nisy nahita rehefa nampandroana ilay zaza ny ariva dia nilaza fa marary ny fivavindy nentina notsirihana tany amin'ny mpitsabo ny ampitso ka hita fa voaolana tamin'ny fanondro nanokatra fanadihadiana ny zandary ary fantatra fa ny tompona ny fanambarana izay nataony ilay vavolombelona efa notazominy ilay rangahy voalaza fa navandoza ilay zaza kosa nomena ny fitsaboana sahaza azy. Nitrangana lozam-pifamoivoizana omaly tany manerinerina eny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny mpandeha ronina moniainy ary 14 kosa naratra tamin'izany noentina aingana tany amin'ny hôpitaly Akazobe ireo naratra rehefa nahazo fitsaboana sahaza araka ny fampitam-baovao dia nialalala n'ilay fiara ary nivadibadika tany amin'ny antsana ka tsy voafehan'ilay mpamily intsony ny kodiarana ary dia izao nifara tamin'ny famoizana iny izao. Atokantrano 3 no lasibatry ny latsapotaka ny alakamisy 12 ny volana novambra lasa teo tany Mirtsetosika ka olona misa 4 ny namony ainy tamin'izany vehivavy iray sy zanany mbola minono ary vehivavy iray hafa tao Soavinarivo sy Mahatsiarivo samy ao amin'ny vokotany Marimena rangahy kosa dia tany Ambody Aviavy vokotany tsena Masoandro samy teo ampanidina varavarakely ireo vehivavy no ndrefitra ny varatra le lehilahy kosa antenne fahitalavitra no nilatsahany varatra ka nahazo ny vatany izany.
ho an'ny farafangana kosa indray isika mahakasika ny vaovao manaraka ao anatin'ny asa fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ny any amin'ny distrika ny fanafangana dia nanolotra jiro ho an'ny commune ambanivohitra misy 23 any an-toerana ny solombavambahoaka voafidy any an-toerana. Ny tao amin'ny commune Mahabo, Mananivo sy Ansirana be no nisitraka voalohany ny jiro sy herinaratra izay natolotro ny solombavambahoaka voafidy tany farafangana raha ery Arinjaona Regina Clarisse. Ankoatra ny fanazavana ny tanàna dia entina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa izao fahatongavany ny jiro izao. Ngana zany jiro azonay io dia hatanay mamakivaky an'ity lalam-pirenena ty. Amizay mba raha gn'olo raha miditra Mahabo Mananivo da tonga dia hazavana gny hitany mitete tanà. Zay lafiny ray anankiray. Lafiny faharoy amizao manitra sy fandriam-pahalema zao da magnaraky an'ity arabe ty efa niseny dahalo omby. No zany atao amin'ity hazavana amizay sisy lalany eto. Amizay sy mandalondalo toy satria io ny mitovy ame valavo vao-pangalatra efa mahita piso mahita hazavana efa tsy hita. No zany da tsy maintsy atao mamakivaky an'ity arabe ty efa hazava amizay dahalo very lala sy afaka mamakivaky eto. Ho an'ny tao amin'ireo commune roa voalohany nahazo izao herinaratra izao dia tsara tokoa ny fahatongavan'ny tony fitaovana itony. Nanolotra sahaty misy erdeny taona 2020 izay hazavana no nisafidiny tenanay homena ny commune roa amby telopolo ambanivohitra ny farafangana ka dia efa nisitraka an'izany ny commune ny Mahabo Menanivo sy ny commune ny Antsirangambe nitondrana hazavana samy manana ny anjarany. Voaresaka tamin'ity androandroany ity ny resaka sy fandriam-pahalemana ny fanjakana izay tarina Andriamatoa Adzay na Andry Nirina Rajoelina dia efa manao niezaka mafy dia mafy ny iarovana ny vahoaka sy ny fananany. Ireo commune ambanivohitra misy 23 ao amin'izany distrika ny farafangana izany moa dia ahazo izany jiro izany avokoa. Mahakasika ny tontolo iainana ny tanterahana androany tetsy amin'ny IFM Manalakely sy ny andro an'ny fanakalozan-kevitry ny olom-pirenena mikasika ny fahasalamana sy ny tontolo iainana. Mponina tandomondoza mila fandraisana andraikitra aingana io ny lohahevitra tamin'ity andro ny fifanakalozan-kevitra ho an'ny olom-pirenena ity. Jemima Daniel sy Mami Rasonaivo. Ny fahasimban'ny tontolo iainana no isan'ny mitarika fahafatesana eto Madagasikara izay mahafaty olona iray ao anatin'ny 5. Efa fantatry ny tsirairay izany isan'andro miaina ao anatin'ny fiakaran'ny maripana isika hiaran'ireo karazana loza voajanahary vokatry ny toetrandro, eo ihany koa ny valanaretina, ny fahalotoan'ny rivotra, ny rano izay mitarika fivalanana ary ireo fako izay lasa iainana andavanandro mihitsy amin'izao. Hitantsika sy henantsika ihany koa ny fisian'ny doro-tanety, fikapanahala ary ny fihenan'ireo arena sarobidina miaina na zava-maniry. Ireo fahasimban'ny tontolo iainana ireo izay mampihena sy mamparefy isan'andro ihany koa ny fahasalaman'ny olombelona, ireo zanantsika ary ireo taranaka mihitsy. Tokony irahina ahafahana mahazo tontolo iainana voakajy isika. I Madagasikara ihany koa dia isany nanaosy ny fifanekena maro ahafahana mikajy izany tontolo iainana izany sy ny fahasalamana. Misy ireo hetsika efa ataon'ny fitondrana ny firaisamonim-pirenena, orinasa sy ireo tanora vao manangana orinasa, ny olom-pirenena tsirairay ahafahana manova ny zava-misy. No tanterahana tetsy amin'ny IFM Manalakely ny andro natokana fifanakaloza-kevitry ny olom-pirenena mikasika ny fahasalamana sy ny tontolo iainana. Mponina Tandomondoza mila fandraisana andraikitra aingana no lohahevitra nandritra izany. Ny andro natokana ho an'ny fifanakalozana izay ahafahany tsirairay mitodika amin'ny fahasalamana ny tontolo iainana ary ahafahantsika ihany koa mamondrona ny hery amin'ny fiarovana izay tontolo iainana izay sy ny fiainantsika. Araka ny tenin'ny OMS hoe ny tontolo iainana no fanalahidiny ny fahasalamana. Lafin'ny kolotsaina manoloana ny resaka mandeha mifandraika indrindra amin'ireo fampisehoana ara-javakanto izay amorina vahoaka etsiro ministera ny serasera sy ny kolotsaina dia manambara fa tsy eo anivon'ny velively no akanan'ny fahazondalana anao etsika ara-kolotsaina. Tsy manana fahefana ihany koa ny ministera andrarana anafoana etsika ara-kolotsaina sy zavakanto eto amin'ny tanin'ny Repoblikan'ny Madagasikara ary tsy niakina tamin'ny velively ny fahazondalana ampidirana mpanakanto vahiny teto Madagasikara sy ny karakarana fampisehoana nataon'ity farany. Ny tompona andraikitra ny vondrom-bahoaka Tsarampahefana any amin'ny faritra isian'ilay hetsika irery ihany no manana fahefana anomena anafoana izany fahazondalana izany. Natao izao fanambarana izao mba hialana amin'ny savorovoron-kevitra mahakasika ny fangatahana fahazondalana anao hetsika ara-kolotsaina sy zavakanto ataon'ireo mpikarakara isan-karazany. Izay zany votoaton'ny fanambarana avy ao anivon'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina.
Amaranantsika ny vaovao amin'ny tiariva ity dia lafin'ny fanatanjahantena ny tombo isaindray ireo olona nahazo fifanana mikasika ny fitantanana ny fanatanjahantena eto amintsika. Fifanana izay nokarakarainy ny komite olimpika malagasy nahitana mpiovana 420 mianadahy. Ny ampy 420 mianadahy indray ireo nahazo fiofanana momba ny cours des dirigeants sportifs eto amintsika. Tena ilaina fahaizana mitantana sy ny fahafehezana ny lafin'ny lalàna mife ny fanatanjahantena hoy Andriamatoa ary Nelina Randriamanarivo, sekretera jeneraly ny komite olimpika malagasy. Ny tanjona dia ny tsy isiany ny disadisa eo amin'ny sehatry ny fitantanana fanatanjahantena. Ny cours des dirigeants sportifs moa zany dia natao fampifanana ireo mitantana fanatanjahantena sy ny olona maniry mitantana fanatanjahantena eto Madagasikara, zany hoe ireo mpikirakira ny fanatanjahantena rehetra manomboka any amin'ny base ka hatrany amin'ny afaratapony, satria ny fitantanany fanatanjahantena hoe ao dia tsy vita mora satria misy rafitra tsy maintsy arahana sy lalàna rehetra tsy maintsy arahana anatin'ny fomba fitantanana fanatanjahantena, ary io fomba fitantanana fanatanjahantena no miteraka disadisa any anatin'ireny rehetra ireny dia izay no ezahantsika mba tsy tsisy intsony ny disadisa izay any anatin'ireny mouvement sportif ireny, fa fitaratra zany ny fitantanana fanatanjahantena eto Madagasikara mba hatanteraka ny velorany fahatelo ambin'ny folo ny filoham-pirenena izay ny fanatanjahantena no ahafahantsika mamerina indray ny am-pirenena malagasy amin'ny tanindrazantsika. Efa nomenanareo avokoa ny toro-dalàna rehetra hoy Andriamatoa Ratoavin'ny Rina, mpampiofana dia anjaranareo sisa no mampiatra izany. Samy notoloran'ny komite olimpika malagasy sertifika sy boky hoenti miasa avokoa ireo mpiofana. Dia misaoranao hatrany tompolasy tompokivavy ny ara-dalana aminay tamin'ny tiariva ity tao anatin'ny fampalaram-baovao ny saoranay ankorana mandrehitra ny ara-ny asa nanatosa ny vaovao tamin'ity androany ity sy aty-pamaranana dia tsy ahivina amintsika fa nisaraka irainoray ny Barea ny Madagasikara sy ny elefantan'ny Côte d'Ivoire tany Tomasina io tolakandro io. Manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka veloma toa.